fa ly miarabantsika rehetra indray amin'izao takariva izao manonona ihany koa ny fiadana amin'ny tompo ho amin'ny tsiraray avy amintsika mandalo zavatsarotra mihitsy ty tany izay misy antsika te kehitriny be ireo aretina ireo zavatra voajanahary zay miatraika amin'ity tany ity tondra-drano tsy visin'ny orana sy ny zavatra maro isan-karazany kanefa tsy maintsy miainao amin'izany isika zanak'olombelona ny zanak'Andriamanitra nefa dia manana tombony raha tsy maintsy miatrika an'izany zavatra izany izao manko ny voalazan'ny salamo fa 4:3 sy ny 9 fa kitsika amin'ny anaran'i Jesosy ny anjelin'i Jehovah mitobo manodidin'izay matahotra azy ka mamonjy azy andramo ka izaho fa tsara Jehovah sambatra izay olona mialoka aminy ho an'ny zanak'Andriamanitra anankiray zany dia izao mahatoky an' Jehovah izy manandrana ny fitahian' Jehovah izy ary dia manana fahasambarana amin'izany finoana no anatanterahany zany ary zany finoana zany dia mitarika azy mba hanana an'izany fahasambarana zany ko amin'ity androany ity dia andao hideran'i Jehovah indray isika ny amin'izany fiarovany ny amin'izany fahatsarany ary ny amin'ny fahasambarana amin'ny fiarana aminy ny feoan'ny omega avy eo amin'ny fiangonana adventiste ambohidroa hiaraka amintsika ary ao anatin'ny hira izay ataon'izy ireo no ahitantsika an'izany fahatsarany Jehovah zany andao ary akambana amin'ny fososaina sy fanahy hiaraka amin'ny feon'ny omega avy eo amin'ny fiangonana adventiste ambohidroa Antsa-piderana ankira eto am-piadohana nefany a dia tiako ny manamarika sy mampatsiahy fa ao anatin'ny fankalazana ny 70 taona ny orenany ny fiangonana adventista ambohidroa noho izany eto am-piadohana dia anolotra ny hira faneva mahakasika izany 70 taona izany izahay aorinan'izay dia ho arantsika eto ny ireo hira fiderana izay atovitrainanao dia minofinaritra toko miaraka aminao ny feo ny omega adventista ambohidroa fiangonana mivoa ny fiangonana mitondra ny rehetra ho any an-danitra 70 taona izy izay no niasa kafaly izahay miherana Andriamanitra tsy hafa ity fa tranon'Andriamanitra ary koa fafahadiny lanitra misaotra nao zahay Andriamanitra Andriamanitra ary koa fafahadiny lanitra misaotra nao zahay Andriamanitra ambohidro malala no fiangonana
maso nafunikyu uninaini yaretani ni Yesusi nilaza sachiana detiani tuku Fantarore mifitiavany zay nihare tany teo Kalvary nanaiky zisolovonana kamoave mba efatsapana Zani izao nilapasu nafunikyu ninahini naretani ni Yesusi nilaza sachiana detiani tuku Pakutuku sanifiti na tulu traua ni tenaku isai panutiti orai sure bau panumpuna Nila nita numani tazunire uwe waniladao utudisu antani vauva milanitra numani naua sailuvaku udikuratiza tazunire uwe waniladao utudisu antani vauva umendikya laifitarana Suvinutsimba halala fandu faraniza efa wavitsi uenda yena jaudani chazo etsimansi yashikadi sifutuan saruja fatsividanana zaditivarutana tenadi mama zahayumanamizani adataveletiantani apitungunani filuna adeaduswajaniajani ifiambunananatsulu apiraisifanasu kageasaiza ifana
tsy mahalala fandro faraniza efa mavitsy hoela enandraonanitra e tsy maintsy asitrady tsy fotoansarotra fa tsy vitanana sady tsy varotana tena ady mama zahaiumanamizany vatakaveletyantany mampitombona ny filona andehandosoatrany atrany ny fiambona nainatsolo mampiraisy fanaso kandiasaiza nifandohaniza mutafita eza tifambitokisana izay tsara tolotra maofaomiazana zay notariketrana
mankasitraka ny feon'ny omega avy eo amin'ny fiangonana adventiste ambohido isika niaraka tamintsika tamin'ity takariva ity. Engane ka ahitantsika fahasambarana ny tononkira zay nataontsika sy menotsika tamin'ity takariva ity. Zao no afatra ao amin'ny soratra masina ho antsika rehetra amin'ity takariva ity. Ao amin'ny Salamo 5:1 ka ny 5. Tahaka ny tendrombohitra manodidina ny Jerosalema no hanadidinan' Jehovah ny olony hatramin'izao ka ho mandrakizay. Mino ianao zany teny izany fa tena izany no ataon'i Jehovah aminao, amintsika olony. Koa andeha indray zato izy hiatrika ny fiainana ho avy rehetra miaraka amin'izany finoana fa Jehovah manodidina antsika ary miaro antsika hatramin'izao ka ho mandrakizay zany. Veloma tompoko.